Tokony ho aterina ary ndry e! Ndana aloha teneno ry zareo fa sao dia ataon-dry zareo tsy tonga eo aho fa za andeha moramora mankany fotsiny. Eny ary e! Nanao ahoana akia ilay izy? Tsy natao inona mihitsy ange kia e! Izany e! Fa ahoana ihany? Tena tsy nampoiziko mihitsy aho rako. Efa natahotra ery aho tamin'ilay marina niaraka tamin'i Dada iny. Hay tonga teo ny dadan-dry e! Nanatitra teo izy tamin'ny maraina. Fa ilay izy nahemotra aho. Fa nasahy narary dia tsy maintsy nandeha izy fa nisy nahazo tampoka moa tsy maintsy ho vonjena e! Fa tena tsy nampoiziko loatra. Navotany manda hatramin'ny farany akia. Fa navotany ahoana? Ka nangataka mba hanatrika tao koa izy fa nolazainy mantsy fa izy no fositra nahatonga ny ady. Dia nanazava izy nony kelikely tamin'ny tompon'andraikitra. Dia natory hatramin'ny fisarahan'izy ireo sy ny nanombohan'ny ady nataon'i Nasia tamiko e! Izany ve akia? Dia ahoana hoy Nasia tamin'izany? Tsy nahateny mihitsy izy nandritra ny fanazavàm-bandako, dia izay no nahatonga tsy nahazo sazy satria nazava tsara tamin'ny fitantaran'i Manda fa tsy nanao n'inon'inona fa i Nasia no nanomboka. Dia inona izany no sazy nihatra tamin'i Nasia? Raha mbola manao ohatr'izany ihany koa izy amin'ny mandritra ny fotoam-pianarana dia voaroaka avy hatrany. Tsara ho azy mihitsy izay. Amin'izay tsy sahy manao an'ireny amin-dry intsony izy. Eto akiko. Ary inona no mahavariana tampoka an-dry? Ah, maninona tsy maheno ka? Faly fotsiny aho fa tsy hanao an'ireny amiko intsony Nancy a. Ary toa tsy mamaly mihitsy nandefasana message ary tsy olon tia hatramin'ny maraina. Hum! Mitady hanary ahy sahady a! Raha tsy misy aloha antsoiko. 0 34 64. Allô? Allô? Mila miresaka aminao aho izao. Tena raikitra be aho izao e! Mbola misy asa tsy maintsy enjehina aho io. Fa misy inona indray angaha tsy ao ilay dokotera? Ka za irery moa izany no tadiavinao handeha tongotra tokana handeha hamonjy azy any e? Tsy izao mihitsy no fanarahana a! Mila manampy ahy amin'ny zavatra rehetra ianao. Ka efa izay ange no nataoko e! Angaha tsy izany moa no efa nataoko? Hum, vao mainka hoa voto be ilay tongotro dia inona izany no ataonao? Tsy mandray appel ianao sady tsy mamaly message. Izany anie no tokony andraikitra raisinao e! Mba fantatrao moa fa tena tsy misy hanaovana zavatra mihitsy ato. Amin'ny alina izany dia tsy hatoriana ny fanaintainana fa tena marary be mihitsy mameno ny vatana nefa ianao vao mba iangaviana kely hanatitra ahy dia mikafara be foana, milaza be asa. Tsy mba saininao akory ny asa tavela no mba havitaina rehefa avy eo fa za nge marary e! Efa mba miantoka anao kosa anie aho e! Ary efa mba miezaka manamaivana ny fahasahirananao rehetra. Nitoko hatramin'ny frais sy ny fitsaboana anao. Toko fa mba efa nisinisy ihany ny vola nomeko anao ireny e! Ka ny vola tsy afaka ataoko te hanandeha any amin'izay alehako tsinona ka! Tsy maintsy mila fiara aho. Maka ianao mpanampy raha izany ny olanao e! Zay fa mbola be asa. Mila mihaona aminao aho aa! Sa tianao za no hihaona any aminao any am-piasana anao any? Hitako tsara ange ny auto trans e! Nancy a! Miandrana eo amin'ilay restaurant nanateranao ahy indray mandeha iny ary aho. Amin'ny 4 tsy diso io, eo akaikin'ny dokotera mpitsabo ahy. Fa sao dia heverinao fa zazakely tsy misy atao mihitsy ary aho aty e! An? Ianao irery angaha no misaina an'izany? Ah, ka tsory amiko ny tianao hatongavana e! Aza tonga eo nge rahariva dia ho fantatrao ny tiako hatongavana e! Zay! Shh! Ela nivoahan'alina ianao Randimby Arson William ka mifanojo amin'ny mpamosavy a! Sorcière Lancia eh! Latsaka 2 minitra izao, mbola tsisy fiara ngiatale niantsona foana teo. Sa mitetika ny tsy ho avy? Ao, latsaka 1 minitra, mbola tsy hita ihany. Shh! Aleo rangahy andeha dia fantany tsara amin'izay ny fahatezerako raha tonga eo izy a! Shh! Amin'ny 4 marina izao ny ora eto Madagasikara. Lasa aho. Eh, Arois, izaho tsy manana afa-tsy dimy minitra a! Ah, ah, hay tonga ihany ianao? Mari-potoana loatra fotsiny. Noheveriko tsy ho tonga ianao dia efa saika handeha fa manaintaina ny tongotroko. Efa eto aho ray, dia eto ny resakao. Averiko ihany fa tsy manana afa-tsy dimy minitra, mbola be dia be ny zavatra hataoko, ny asa enjehiko. Ianao izany kosa toa masiaka be ka. Fa, fa bonjour aloha e. Sorena mafy ery ianao dia adino hatramin'ny arahaba. Inona no haninao? Mihaino anao aho. Tsy hihaino ahy ange no nanafarako anao aty fa hanatitra ahy ho any amin'ny dokotera e. Efa nazavaiko taminao foana ny antony tsy afahako hanao an'izany ary mino aho fa fantatrao tsara izany a! Ny tianao hatongavana izao ny andrasako. Masiaka loatra kosa ianao ka. Matahotra aho. Iray minitra sisa ny fotoanako e! Ny tiako hatongavana dia izao ary e! Mila manatanteraka ny teny izay nolazainao ianao. Hiantoka ahy mandra-pahasitrako, fa tsy hoe hampiantoka mpanampy ahy akory. Mila anao aho fa tsy ny mpanampy no ilaiko. Indrindra ihany koa mila vola ampy aho fa tsy ohatran'ilay nomenao ahy iny kely loatra e! Sao dia hoe voadonan'ny fiarako tsy fidiny ary ianao dia hoe fiantohana ny fiainanao manontolo ny tambiny. Hiantoka ny fanafody hitsaboana anao no lazaiko a! Dia efa izay no nataoko teo. Efa mba nanohana anao tamin'ny resaka fivezivezena ihany koa. Fa satria amin'izao etahako izao ve izany dia sady hitady vola no andeha hianatra ny fiheveranao azy? Aa tsisy dia idirako loatra aloha ny fiainanao e! Fa ny hany fantatro a dia vola hitsaboana ny tongotrao no alohako, dia saran-dalana hivezivezenao hianatra, izay, mandra-pahasitrana anao koa ary izany. Hitory aho izany! Inona? Hitory aho ah! Satria ny fiara mitondra ny laharana faha 56 56 56 56 TAB a dia nandona ahy tamin'ny talata faha 16 ny volana marsa 2021. 50 metatra miala ny restaurant Soa Sakafo Ambatolaky Soa tamin'ny 8 ora alina. Azonao izany? Eto ny porofonao fa za koa hitondra ny ahy amin'ireo izay rehetra nanatri-maso. Zay fa lasa! Eh! Verena aloha e! Inona ho any tediavinao? Ny tadiaviko ve? Za nge tsy mitady zavatra betsaka e! Tanterao fotsiny ny teninao dia ampy izay. Ka tsy efa izany ve ny ataoko e? Ka tsy ampy ho ahy. Mila sitrana haingana aho fa mampijaly ahy loatra ny fanaintainana. Mila vola misimisy koa mba hahafahako manatanteraka ny zavatra tiako atao ange e! Mandra-pahasalaman'ity tongotro ity. Nefa tsy afaka ataoko aloha amin'izao izany hoe mba mila misakafo tsara. Tsy, mbola tsy tonga koa ny appétit-ako rehefa indraindray noho ilay fanaintainana. Dia izay mahatonga ahy tsy dia mazoto homana loatra. Dia farany an! Mila anao koa aho. Ianao ange mahay mitsabo tsara e! Mety ho sitrana haingana aho rehefa ianao no manatitra ahy foana rehefa mankany amin'ny dokotera aho. Ka ahoana? Reo fotsiny nge e! Ohatrinona ny vola ilainao? Ohatrinona angaha izany e? Ao aloha ary, ataovy ny compte compte dia amin'izay fantatrao tsara ny vola ilaiko isan'andro. Ok ary. Mandefa vola aminao isaky ny 3 andro aho izany. Dia makà ianao olona hisolo ahy hanampy anao fa alohako ny karamany na ohatrinona na ohatrinona. Merci, Fa za tsy merci. afaka amin'izany. Ataoko izany rehetra izany mandra-pahasitrana ny tongotrao. Fa rehefa sitrana kosa ianao a, vita, vita hatreo, tapitra. D'accord ary e. Hum. Miandry karama isaky ny 3 andro izany ry ry Nancy a. Mahaiza amin'izay manararaotra e! Allô, oui Fanny? Raikitra be nga dada teo? Niantso foana aho fa tsy voaray mihitsy. Tena azafady kay fa tena raikitra tokoa ah! Na ny telephone naneno aza tsy henoko. Aha! Fa, fa maninona dada? Marary angaha? Aa, tsy maninona izany an ka! Tsy maninona fa ohatran'ny vizana kely noho ny asa fotsiny angamba e! Fa efa an-dalana hody? Maheno fiara mandeha aho. E, anisy dia nivoahako kely e! Dia hiverina any am-piasana io izao. Fa tsy haharitra intsony aho ka! Tonga dia hody angamba avy eo fa misy zavatra jereko fotsiny any. Tindry ve raha mba mandeha mivoaka kely indray tsika mianaka rehefa avy eo e? Zany e! Ee! Oay, tiako be ary zany ko! Hay, miomàna ary fa ho avy haka an-dry any aho e! Ok, misaotra dada a! Bisous! Ok! Hay ialahy efa handeha? Ie, efa handeha aho zao ko. Mandeha tsara ny fianarana? Mandeha tsara fa aza manahy anao dadatoa. Rafenina amiko indray izao ilay razaka io dia mody manatitratitra amin'ny manda ohatran'io. Andraso fa arahako avy ato ambadika ato. Sady ato koa maheno tsara ny resaka ry zareo. Ataovy tsara lesy ny fianarana. Mino aho fa raha tafita ialahy dia mety haverina an'ireny harem-ben-drain'ilahy ireny izay nanjavona tao anatin'ny fotoana fohy. Ny tiako holazaina mantsy tsy hoe izay efa tsy hita izany no imasoana hotadiavina fa mila milofo no mamerenana an'ireny amin'ny alalan'ny ezaka ataon'ilahy. Dia mihary ezaka amin'ny fiainana leroa a! Misaotra betsaka dadatoa. Ndehana amin'izay ary aloha fa sao dia tara e! Andraso tokoa. Ie. Ity, ity misy vola kely mba vidianan'lah zavatra izay tian'lah any dia mba ataon'lah le vola fiandram-paosy ihany koa. Aa dadatoa a! Hum, ity letsy raiso a! Sao dia hanahirana anareo sy nenitoa indray anie izao e! Aa aoka ihany ka! Za ange efa mahazo an'ilay vola isan-kerinandro iny e! Hum, cinéma efa vita indray izao. Mety mahita ahy le daika be io dia mody miana-kendry eo fotsiny. Inona koa ary ity mihafahafa ity e? Elah ve lesy tsy mbola zatra ny toetran'ny voloolona foana? Aza miraharaha an'ireny fa ity dia andana fa tara e! Eny indray ary ko, misaotra betsaka dadatoa. Hum! Miafana indray. Amin'izay ilay razaka dia tsy menatra ery misiketa hanararaotra tsy vanona mihitsy. Izay fa lasa aho dadatoa. Hum, mila an'lah tafita sy hendry fotsiny aho e. Eh, Vololona, fa maninona eto koa ity ianao ity? Hii, ianao koa manaitra ahy. Ka tena tsy azoko hoe manao inona moa izany ianao e? Ka manao zavatra aho e. Hay moa ka lasa détective indray an! Fa inona indray ity tiva e? Détective hoa. He, maninona izao raha mba miteny gasy tsara fa tsy manao vazaha tapany ohatr'izany? Ka izany no fiteny azy ka inona indray moa izany ny itenenako anazy io e? Aa, heverinao nga fa tsy mbola hahay teny frantsay aho indray andro any hein? Ho tonga any amin'ny zanako any an-dafy anie e! Hum! Hum! Tsy haiko izay tivativanao any an! Fa ahoana koa ireny ankinafinafiny ireny aloha e? A! Hay sady efa terena hanome vola isan-kerinandro aho dia mbola tolorana vola an-tsokosoko koa iny zaza iny! Fa ho azy nga ny karamantsika? A! Fantatro fa mila vola izy na dia tsy miteny aza e! Zaza tsy nanana n'iza n'iza, tsy nanana nahory azy anie iny zaza iny taloha e! Ha! Dia hisolo an-drainy hanao izay tsy hampahory azy koa izany ianao? A! Amin'ity harena kelinao? Aiza moa no aharako an'izany fa izay kely mba vitako ihany no ataoko e! Hum! Zara za ka aza anaovana cinéma anao ohatran'io a! Tsory amiko ny tianao atao! Tena tsoriko aminao a! Fa nampanenina tanteraka mihitsy ny naka an'i Manda tato. Vola mivoaka foana isan'andro izao. Lasa mbamin'ny tahiry kely. Hitatra indray ity le resaka ity marina Ka zany ny olana e, zany ny olana ato. Ohatrany adinonao ry rehefa nomena an'ity trano ity ianao mba ho sandan'ny fitaizana azy. Hum. Ohatrinona moa ny hofantrano raha ohatra ka isam-bolana raha ohatra ka manofa trano ianao? Ha! Ka zany aza anie isam-bolana e! Ny vola miala amiko izao lasa isan'andro. Nga heverinao fa moramora izany? Hum, aoka izay ry Vololona fa vao maraina dia efa ady isan'andro isan'andro ka marina mafy. Ka tsy lanin'ny vavoniko mihitsy ireny e! Efa nifanarahana izao fa hifanarahana sy hifampiarahana foana izay zavatra omena an'i Manda, nefa toa mbola tsy izany ihany no hitako. Ao ary fa tsy atao hitanao intsony amin'ny manaraka e! Maninona? Eny ho'a, rehefa manaraka dia tsy maintsy lazaina aminao foana. Ary aleo ihany koa moana amin'izay fa sao dia tara eo ka. Izay mihitsy. Manda. Ah, manao ahoana ianao? Manao ahoana? Mbola. Hum, hisaotra anao fotsiny ka. Ilay tany amin'ny Codis. Hay ve? Aa, tsisy fisaorana ka. Ary toa mijerijery anay sy Manda daholo koa ny ankizy e. Sa mbola mahatadidy an'ilay ady tamin'indray mandeha iny ve? Ny mahatonga ny ankizy ireo mijerijery antsika ve? Tsy ilay ao an-tsainao ka. Gaga fotsiny zareo hoe toa tovovavy ohatranao izao mandeha fiara rehefa mandeha mianatra, miakanjo raitra, kiraro tsara. Izany ve dia hiresaka amin'ny bandy ohatranà? Eny e! Tsy dia tsiny zareo koa anefa izany e! Satria tsy fantany akory fa ny finamanana aza tsy misy eo amintsika ko. Manda? Aza matahotra e! Efa miezaka kosa anie aho e! Tsy efa izany ve izao no ataoko e? Manda ho'a! Mino aho fa efa samy nahavita ny fisaorana avy isika e! Na za na ianao. Mahazo mandeha amin'izay angamba e? Mazotoa anao a! Oay, tena lasa ihany izy. Tsy navelany hiteny akory aho. Fanny, manahoana ndry? Manahoana fa mena. Tsy nanao inona ka. Mba niresaka kely tamin'i Manda fotsiny aho dia iny izy lasa iny. Toa manara-maso be. Ka za ange teo tsy navelany hiteny mihitsy e! Zavatra tsy ao an-tsaiko avokoa no novetivetesiny teo. Fa angaha moa tsy hoe tsy mifampiresaka indray nareo ka? Mba nisaotra azy noho ireny nataony ireny fotsiny akia aho saingy niteny zavatra hafahafa be tsy nampoiziko izany izy ah! Fa andao aloha hiditra fa ohatran'ny ho tara antsika ah! Oay tokoa! Hay efa lasa daholo ny ankizy teo. Andao haingana ka! Naharaka an'ilay izy teo ve akia ndry? Ary Fania? Ah! Fa inona koa ary ity ataon'ity e? Ah, ho eto aty nga ihako ka. Mahafinaritra ndry mihitsy mijery an'io bandy io an! Humm! Tena tsy sahy mijery azy intsony ny tovovavy ady rehefa le niaraka ireny izy sy Nancia na dia izany aza ny nataon'ny ankizy nanomboka tamin'ny première année. Fa anjara ndry ngamba izao? Aza atao hitan'i Nancia fotsiny fa manda no nioko. Humm! Fa ndriko nga tia anazy? Maninona? Aa ka, tsy izany tiako holazaina. Asa, inona no tsiambaratelony fa tovovavy izay mahita azy toa ohatry ny hoe voasarika amin'izany. Ny ankizy ato no tiako lazaina an! Ndriko izany isany e! Fa tsy mitsiriritra ohatran-driko. Ohatra? Dia mandainga ve aho raha hilaza fa tia an'i Mandy ndry? Sh! Tsy ho tia azy izany izy kia. Kay, mba mandehana mora ihany ianao fa tsy arak'ilay tongotro ka. Fa angaha kosa moa tsy efa mba tsara izy io ka? Humm. Tsara koa ve dia mbola mpijaly ohatr'izao e? Taoko izany ny efa notenenin'ny dokotera teo e! Izy angaha moa niditra tamin'ilay hoe tongotro teo fa rehefa hitany ety ivelany hoe tsy misy lalan-drà na taolana tapaka dia heveriny fa salama ilay izy. Tsy tsapany akory ny fanaintainana iainako isan'andro amin'io. Sady tsy ilay dokotera mitsabo matetika iny koa anie ohatran'ny tsy normal e! Ohatran'ny hahamaivanany fotsiny ny fahavoazan'ny olona. Tsisy mitsabo fahatanitany zany koa rangahy hoe ka hoe tsy normal, manam-pahaizana daholo matoa tonga amin'io toerana io a! Rehefa mba tsara ilay izy dia tokony teneno hoe tsara dia vita ny fitsaboana fa tsy manao an'izany e! Miandry ny hasalama azy tanteraka sisa. Fa inona no tianao holazaina amin'izany nefa e? Tonga dia tsory amiko fotsiny raha tsy hiantoka hatramin'ny farany ianao. Tsy midika izany kosa aloha ny teniko teo a! Fa milaza fotsiny aho hoe rehefa mba efa tsara ilay izy dia tokony tsy kitikitihina intsony fa tonga dia miandry azy ho sitrany sara sisa dia Ka zay. matoa ny dokotera tsy milaza an'izany dia mbola tsy tsara izy izany e! Sa ianao maheno ny dokotera koa? Ary fa angaha koa moa ianao izany mbola tsy naka olona hanampy anao ihany e? Ohatran'ny mahafinaritra anao ery ilay manelingelina ahy nefa tsy mba tsapanao fa be asa anie za ty e! Ny asako izany lasa mipetrapetraka hafa tany any fotsiny amin'izao fanaterana anao aty izao. Ka tsy efa niteny taminao kosa ve moa za hoe mila anao e? Ao anaty contrat-ntsika ange izany fa tandremo a! Ny fiaranao no nandona ahy, dia ianao koa noho izany mila misahirana miaraka amiko manasitrana ny feriko. Fa tsy faly fotsiny miala ilany eny ambony seza eny any anaty birao anao any fotsiny. Ianao no ilaiko fa tsy mpanampy izany koa e! Andraso aloha aho hipetraka kely fa tena maharary ahy ilay tongotro ka! Hum. Dia aleo aloha handeha izany raha mbola hipetraka ianao ka. Tena maika aho. Mangala taxi ianao. Ka maharary ho'aho. Ianao ange manana tongotra roa salama afaka tsara mijoro e! Fa tsy mba ohatran'ny nenà. Tsy vao teo aho no namerina hoe ianao no ilaiko. Tsy mila taxi aho an. Mbola tsy miditra angaha akia? Aa, mbola fa mipetraha aloha e. Ty ny kitapon-dry. Oay marina! Misaotra akia! Waouh! Ary misy poketra sy kiraro tsara be ato amin'ity page Maman Mode ity izany an! Jereo nge e! Humm! Tsara tokoa kia izy izany. Fa ohatran'ny hoe à la dame izany ary ilay izy ko. Cas spécial mihitsy io ko. Ary ny an-dry inona ny cadeau nomanin-dry? Humm! Fa cadeau inona izany? Amin'ny fetin'ny reny amin'ny lahady e! Aiza ary ndry izany? Aza hitako ka ndry indray no nanadino. Ny ahy izao ataoko an'ireto kiraro sy poketra ireto, sady mety amin'ny neninay mihitsy ireto couleur ireto an! Fania, fa maninona tampoka teo ndry? Marary angaha ndry? Tsy maninona ka. Fania, fa misy inona? Nisy zavatra nampanahelo an-dry nga? Teneno amiko akia. Malahelo kely fotsiny akia. Fa inona no mampalahelo an-dry? 3 taona amin'ny lahady izay tsy nankalaza ny fetin'ny reny niaraka tamin'ny reniko intsony aho. Lasa andro manjombona ho ahy io andro io. Na dia androm-pifaliana ho anay telo mianaka aza taloha. Ndry izany tsy manana neny intsony. Efa maty akia ny reniko. Maty noho ny hetraketraka ny sasany. Azafady akia. Tena miala tsiny be dia be aho. Aoka akia izahay a. Efa matory angaha ialahy? Aa, mbola tsy matory aho dadatoa. Hitan'lah, rehefa nandinika aho dia hoe misy occasion ty azahoan'lah ny fon'ny filoha any an-toan'lah. Izany hoe mba atao mifanakaikikaiky bebe kokoa izany nareo mianaka. Raha mbola mijanona ato aho dia tsy ho tia azy mihitsy e. Tsy ho tiany mihitsy ihany koa. Mety mba hiova izany raha ohatra ka manararaotra kely isika ka. Elah moa izany no tena marimarina kokoa e. Fa hanararaotra amin'inona dadatoa? Hitan'lah, mividiana cadeau an'azy amin'ny lahady. Amin'ny lahady? Ie, amin'io mantsy no fetin'ny reny letia. Hanomana fety kely ho an'azy isika dia samy manolotra cadeau. Mino aho fa mba ho faly izy eo am-pandraisana an'izany sady mba ho falifaly ihany koa ny fony e. Dia aza matahotra lah fa za ihany ange nividy an'ilay cadeau omen'lah azy e. Miaraka mankany aty tsika amin'ny sabotsy. Zay an. Eny indray ary ko. Avy dia miandry an'lah anie zany fa mba tsy ho fantatry vololona ny zavatra ataontsika e. Eny ary e. Tandremo fa lasa mpitsikilo matihanina anie izy amin'izao e. Miresaka amin'ny message io isika. Zay raha aloha fa ndeha hatory aho e. Dia tandremo sao miteniteny n'inon'inona aminy e. Eny fa na dia miniry aza. Zay fa tafandria-mandry leroa. Ok ary e, tafandria-mandry dadatoa. Efa tsara aloha ny vokatra azo hatreto e. Aa! Fa inona ny fifandraisana nisy amin'ilay bandy io sy Mese Barijaona e? Tsy mety miteny mihitsy aloha izy hatreto fa niaiky ny asa ratsy nataony fotsiny. Lazainy fa tsy misy idirany amin'ny ambin'ny Monsieur Barijaona mihitsy ny zavatra nataony e. Humm! Tsy mitombina kosa izany e! Inona moa no andrahoina any amin'i Madama Sarah raha tsy hoe misy zavatra momba an'i Monsieur Barijaona nifandrohirohy tao e? Fantatra mihitsy ange izany e! Fantatra mihitsy fa ny dikany dia misy olona feniny ao, misy olona arovany. Humm! Ee. Ka io olona io hatramin'izao mbola tsy misy mangirana mihitsy ahafantarana azy e! Tena mbola tsisy aloha hatreto e! Nantenaiko fa mba io tovolahy io izao no hoe fanalahidy hitarika mankany amin'ilay olona saingy ee. Efa tsara fatotra koa ny lelany e! Tena mahafehy ny vavany tsy mibaradaka mihitsy izy. Hum! Hum! Polisy koa ngamba misy voatapim-bola e! Mazava ho azy loko. Amiko aloha dia tsy azo tsinontsinoavina koa izany e! Zavatra efa hita taratra hatrany am-boalohany izany e! Fa andrasana eo aloha izay tohiny e! Fa chance tsara ho antsika aloha izao Monsieur Cédric. Efa mba maromaro ihany kosa ny contrat voaray tamin'ireny camion vaovao ireny e! Hum. Vao nahita ny marik'ireny camion ireny fotsiny mantsy ny olona dia tonga dia efa nanontanintany daholo e! Dia tena maromaro ka! Maromaro mihitsy ny contrat voaray tao anatin'ny 2 andro monja. Hum, hay kosa ko! Ka tena tsara kosa ange ilay camion e! Indrindra fa ho an'ireo mpanondrana entana tany amin'ny. Tany amin-dry zareo tany e! Hum. Afaka tsara mihitsy. Ka ry zalahy mpanangom-bokatra ireny mihitsy no tena betsaka koko. Mba tsara zavatra mihitsy ny mbola tsy fisian'ny mpifaninana amintsika aloha hatreto e! Mbola mihodina araka ny tokony ho izy daholo ny atao rehetra. Aleo araraotina mihitsy e! Araraotina mihitsy dia mbola hoe mihodina tsara. Mety dada angamba izay miantso ahy izay. Nilaza fa tsy ho ela izy nefa hatramin'izao mbola tsy tonga foana. Ary aiza ary izany telefaoniko izany e? Ohatry e, itsy kaiko. Hum, tapaka ilay izy. Ary toa tsy dada akory. Fa iza koa ary io? Hum. Ohatry tsy fa sao dia olona diso laharana ka. Oay! Ary misy message tonga ity. Ary misy resaka ato amin'ny groupe de discussion an'ny ankizy any am-pianarana ato izany an! Andraso e! Bonne fête maman! Aha! Neny! Neny! Mifona Neny a! Tsy haiko ny nanaraka ny hafatra napetrakao farany. Tsy mahay mihoatra ny alahelo aho ka tsy mahatakatra ny tsiky na dia nanome toky anao aza. 2 taona izay. 2 taona niainako tsy nisy anao intsony. 2 taona nahatsapako fa mangidy izany mafy. Mafy Neny a. Eh, Fanny? Dada. Fanny a, ok izay ry zanako e, ok izay moa e. Tsy ao intsony izy. Ok izay hoa fa aza manao ohatran'io ianao fa marary eo fa. Mbola tsy miverina foana izy Dada. Ok izay, ok izay dia aza adinoina ny teniko tamin-dry fa eo akaikintsika foana izy hoa. Masontsika fotsiny tsy mahita azy intsony fa tsy lavitra antsika izy. Ok izay fa lasa malahelo koa aho mahita an-dry dia izy koa lasa malahelo e. Ah Dada, malahelo azy aho e. Te hahita azy aho, te handre ny feony aho na dia hanonona indray mandeha ny anarako ihany aza. Ok moa izay e, ok izay. Andraso nge e. Jereo nge ity e. Oay. Sarin'i Neny. Ee. Nampanamboariko lehibe izy iny fa apetratsika eo amin'ilay eo amin'ilay latabany e. Tian-dry ve? Tiako be. Dia izay. Dia eo akaikintsika foana hoa izy. Efa ao am-pontsika ao izy. Dia ndao ary apetraka ary amin'ny toerany ilay sary e. Ndao haingana. Vonona ialahy? Aiza ilay cadeau? Ee, efa io ka. Dia midina ary dia efa ao koa ny nenitoan'lah dia aza ela a. Haingana lesy fa efa maika hitsoka labozia ny nenitoan'lah e. Aiza ilay antsy ry Niry a? Efa ity ramose a! Ao ary, ataovy eto ary e! Dia ao a, mahazo toerana aloha Niry a, raha voaomana daholo ny zavatra tokony hatao. Hum. Mino aho fa ity fetin'ny reny miavaka indrindra ity no ankalazantsika androany a! Dia mahazahoa toa haingakaingana leroa, haingakaingana daholo nareo e! Efa mahazo ka. Mba mangina amin'izay re Razaka, mahita ho lazaina foana. Ka eto ny fo falifaly amin'ity fetin'ny reny ity anie ramatoa e! Ianao no tompom-pety mihitsy aza no tokony mba hitsiky ohatran'izany foana isan'andro isan'andro ko no. He, aok'izay moa fa mankaleo anie mino anao e! Ka mpanentana efa tsara voaofana anie ny ety e! Zany ve dia akaleo anao? Ao ary e! Miomàna ianao ramatoa fa efa tonga ny fotoana tokony hitsopana labozia tsika amin'izao a! Andraso aloha mba miaraka miory tsika hoe bonne fête maman a! Zay a! Isa, roa, telo! Bonne fête maman! Zay! Bonne fête akia maman! Bonne fête a! Humm! Dia zay! Fa Manda, fa maninona ialahy e? Asa indray izao hoe inona no mampiondrikondrika azy io e! Sao dia heverinao fa ny reninao efa maty ary aho ka andatsahanao ranomaso ohatran'ny io? Zao ry vololona! Manda! Manda! Avelao izy re rehefa ho any a! Ianao koa izany. Ka. Sady zaza tsy mahalala fomba ireny no be fialonana. Ka mety malahelo kosa ange izy e! Na izany aza tsy tokony hiteny aminy ohatran'ireny ianao. Hum, inona koa fa izy mihitsy no efa hanao izay hanimbana ny fetiko fotsiny ko. Ary avelao amin'izay izy ho any fa ataovy ny sakafo e! Andraso fa ho tambatambazako vetivety. Aa, andraso aloha fa ho tambatambazako vetivety akaty kosa izy ry May e! Ormanda a! Fa nga moa zany ny roahana izy fa sitrapony no te hiala e a! Ao mihetsiketsika daholo nareo amin'ny zavatra. Alefaso aky ry Niry fa zay le zavatra marina. Afaka miresaka kely ve elah? Ie, tsy maninona dadatoa. Mifona letsy a! Mifona raha ohatra ka nanohana an'lah ireny zavatra ireny a! Mbola fifaliana sy firavoravoana anareo mianaka mantsy no tanjoko dia mba zay e! Fandravonana anareo mianaka ihany koa. Za aza no tena nifona dadatoa a! Nanamaloka ny fetinareo ako. Tena miala tsiny be dia be fa tena navezatra loatra ny alaheloko e! Humm tsy za matahotra elah fa za anie tsy tezitra amin'lah e! Tsy hanino lalah ihany koa nenitoa fa efa niresaka izay teo. Fa ndana aloha misakafo na dia izany aza fa ao daholo anie ny anjaran'lah rehetra rehetra e! Dia teneno aho rehefa avy misakafo lah dia miara manolotra an'ilay cadeau isika miaraka. Mama Siza ah! Mandroso akia fa mandamindamina an'ireto fotsiny ah. Hay ve, tsy reraka ianao? Ah. Maninona nefa raha mba maka aina amin'izay aloha e, dia rahampitso indray tohizana. Efa kely nge sisa e, efa ho vita izy io ko. Avia ary aloha hipetrapetraka vetivety e. Fa misy inona anaka? Eo aloha e, eo aloha mipetraka, avia e. Nisy, nisy zavatra tsy nety nataoko ve? Mihaino anao aho anaka. Mahafinaritra loatra ianao. Tena reny ka mendrika tolorana zava-tsoa. Misaotra. Teo foana ianao ho anay sy Dada hatramin'izay. Ndry. Arahabaina fa nahatratra ny fetin'ny reny androany. Oay! Andray e! Misaotra anaka, misaotra betsaka. Dia ity misy zavatra kely mba nomaniko anao. Hay! Andray e! Tena misaotra anaka. Hay! Tena tsara fo loatra ianao. Misaotra fa tsy manana an'izay tokony mba hiarahaba intsony aho za androany fa dia hay! Mbola henim-pitiavana fa nisy anao. Mazotoa ary mama sisa. Misaotra anaka. Ndry! Tena olon'Andriamanitra ireto olona ireto. Nahoana loatra angaha no dia nisy nisompatra toy izao ny fiainan'izy ireo? Neny. Mino aho fa eto am-pidiran'ity koa ianao na dia tsy hitako aza. Tsy maintsy mandeha aty isika isaky ny fetin-dreny ohatr'izao. Tadidiko ilay tsika nankaty voalohany. Mbola kely aho tamin'ireny. Ilay izaho ilay tonga kilasy nefa tsy navelanao hihinana fa ny andro mangatsiaka. Torahako ny biscuit hatramin'ilay mpivarotra. Dia tadidiko koa ilay nitoloranareo sy dada cadeau teo amin'ny faha 18 taonako. Ity ilay cadeau farany nomenao ahy. Ilay cadeau mamiko indrindra. Tsy tiako na dia ho kasihan'olona aza satria ny dian-tananao no miraikitra aminy. Ny fofon-dranomanitra mamotana azy. Haja. Manda fa. Ny alahelo no mavesatra indrindra amin'ny adin-tsaina e. Ary ny fisarahana no hampampiaina sarotra adinao indrindra. Raha mbola teo izay reniko izay dia tsy namela ny ranomasoko hirotsaka akory na dia indray mitete aza. Fa mino aho fa tsy manalavitra antsika toy ny nihatsirovantsika azy foana koa izy ireo e. Na dia tsy eto amin'ny tontolo misy antsika intsony aza. Fa. Efa nandao ahy koa ny reniko e. Tsy afa-nanoatra akory izy teo am-bavahadin'ny fahafatesana. Na dia nitalony mafy aza ny hanafoanana an'izany. Samy mbola ho any ange isika e. Samy mbola ho any daholo. Indraindray toa tsy andriko izany ny hahatongavan'izany andro izany. Hum, tsy dia tsara ny fifantohana aminy. Tsarovy anefa mbola misy olona hangirifiry hafa koa noho ny fandaozanao azy e. Rehefa tonga izany fotoana izany, tokony hoe ireo olona ireo aloha no ifantohanao bebe kokoa mialohan'izany rehetra izany. Hum. Satria sambatra loatra izy ireo fa eo ianao. Mino aho fa sambatra koa ianao manana azy ireo. Eh, nefa nialoha lalana avokoa izay e. Ireo izay mba ananako. Tsy manana an'iza izay tiako sy tia ahy intsony aho. Fa. Ah, aleo aho handeha amin'izay ka. Veloma ianao. Veloma. Fa inona ihany ary ity mampimenomenona anao ity reniny a? Mba ahoako izay fa hiakatra eo anie ny tension-nareo e. Ka zao vao misy olona ato fa teo aho tsy nisy nihaino mihitsy e. Averiko indray fa mbola ary tsy niatrika fety ratsy ohatrin'ny androany aho. Hum, izany dia noho iny zaza tompotompoinao iny. Be maloka ary feno fahatezerana ny fetiko androany. Tsy nisy zavatra nandeha tamin'ny laoniny, hatramin'ny gâteau aza nasira. Izany dia mahafinaritra anao? An? Ka atao ahoana anefa fa izay aloha ny zava-nisiko. Izy koa aza anie mba nalahelo e. Malahelo sa ny alina e? A? Sady ianao ange fa tsy izy no nanao an'ny commande an'ilay gâteau e. Inona moa izany no tokony hidiran'ny manda amin'izany? Ka ny vitan-dratsy honko. Iza koa no mahalala fa sao dia efa tsikombakomba mihitsy izao e. Or vololona. Hii, mety zatra fety tany amin'izay tany nisy azy tany koa rangaha ireny a. Pff, zaza tsy mahalala fomba mihitsy. Tena mitaiza zana-baratra mihitsy ianao mitaiza an'ireny ka. Ka tia anao anie iny zaza iny fa ianao mihitsy no tsy mahay mitia anazy e. Aoka izay dia andraso vetivety eo aloha ka. Fa ho aiza indray ianao moa e? Avelanao himenomenona samirery eto indray aho izany? Mangina amin'izao aho ianao fa tsy ela aho fa dia tonga eo. Tena lehilahy tsy misy ilana azy mihitsy iny. Tsy mahazo an-tsaina an'izay mahazo ahy fa dia tsy maintsy diso foana aho eo anatrehany n'inon'inona zavatra mitranga. Adala koa angamba ny fandraisana iny ahy. Izaho aho mba mitaraina amin'ny zavatra niaraha-nahita teo dia asaina mangina sy mikobona indray. Tsy manan-jo hiteny mihitsy koa angamba aminy ka. Aho tsy tokony hanaiky sy handefitra foana amin'izay zavatra miseho. Ko raha izaho moa, inona no nahavololona ny anarako? Hum? Ahy kosa efa nangina. Za aza haneninao Razaka a! Ary haninona aty indray moa? Mba aoka izay e, izay ry Vololona. Mba aoka izay ny anao fa anjaranay indray izao. Henoy tsara aloha ry Vololona. Fa izao a! Miala tsiny aho tamin'ny fihetsiko tamin'ny maraina iny e. Tsy fananiko ireny fa vokatry ny alahelo fotsiny. Tsy alahelo noho ny fetinao sanatria fa alahelo noho ny lasako sendra niserana re. Bonne fête de mère. Raiso ramatoa fa inona ty mampianana anao ty a? Misaotra. Hitanao tsara zany fa zaza hendry anie izy iny e! Efa nanomana cadeau anao izy ka fa tsy sahy nanolotra anazy fotsiny fa natahotra sao dia bedesinao indray tamin'ny maraina teo. Sokafy ange raha mahita ny zavatra ao Ravololona e! Ao, sokafy. Oay! Ary toa le kiraro tiako be! Oay! Oay! Toa tsara be! Sa dia amin'le loko tena tianao koa? Ary inona ity? Hay! Oay! Sady billet, billet ana sakafon'olon-droa! Tonga dia afaka ny sorisorinao raha raha azao isika ny mamonjy an'io an! Amin'izao ora izao ve? Maninona moa? Feno re ny entin'ny zanany dia na entin'ny vadiny mandehandeha any amin'ny restaurant any izao. Dia maninona moa raha mba izany-dreny kosa isika? Sady efa misy an'io ihany ka ahoana? Sady efa te hahita anao manjamanja manao an'io kiraro io ihany koa anie za e! Fy, zara tsy niomana akory ko. Jereo zao ny voloko tsy voasintona akory. Tsy efa tsara io akia. Ndana miomana fa hanao douche kely vetivety aho. Ary tena tsy ato mihitsy nge ilay izy e. Sa ve any amin'i Dada? Ndry, aiza ndry ato e? Gaga be aho mantsy hoe dry toa misy jiro mirehitra ato. Ary manao inona ndry izany? Mitady zavatra aho. Zavatra inona hono e? Ny naman'ity cadeau ity ry Dada, tadidinao ve? Fa inona moa no namany iny tamin'izany e? Ohatran'ny efa ela be ilay izy no tsy hitako teny amin'i Dada intsony ko. Inona tokoa moa k'iny namendry niaraka tamin'iny cadeau an'i Neny iny tena tsy tadidiko tsara e. Montre? Tadidin'i Dada ve iny montre iny? Mety efa simba angamba ilay izy nefa tiako ho hita fotsiny, izay no tadiaviko ato. Nefa ohatran'ny tsy amin'ireto montre simba be dia be ireto akory ilay izy. Ah! Izay vao tsaroako. Very iny ko. Very? Ee. Hum? Ee, miala tsiny akia fa tena tsy tandrotandroko ny nahavery azy e. Efa mba nitady azy iny ihany koa aho nisy fotoana elaela fa tena tsy tsy nahita mihitsy e. Andray ry dada. Ee. Eny e, tsy maninona ka. Za le nahatsiaro an'i Neny fotsiny mba nitadiavako azy androany. Tiako be mantsy iny cadeau nomeny an'i Dada iny. Ny cadeau farany nomeny an'i Dada. Ee. Ndao hatory ny zanako a. Ndao hatory fa efa alina loatra e. Dia avelao eo ireo fa lamin'i Mama Sisa ihany rehefa maraina. Ndao ka. Tirman. Ah, Rico dia ahoana? Tsy ta mihitsy nareo a. Ianah angaha zay mitady azany sa iza zany? Ee, ao ihany e. Misy tadiavako an'lah zay mihitsy hoa. Fa misy inona lty a? Le sary, mila an'le sary indray andro iny ako, rovitra anie taty amiko e. Le tatouage iny ve? Ie, tena nidiran-drivotra koa fa ny vidin'le nenitoana iny ko. Tsy mety mihitsy, natambatambatra ihany fa tsy mety. Mba teneno indray aloha le ty le bandy iny hamerina le izy e. Ampitomboiko avo roa heny anie ny vola e. Ay, Raleon ty tsy hita tsony e. Ataovy sérieux lesy a! Fa tsy hita ahoana le ty a! Efa ela ihany zay tsy nahitako azy zay a! Hum. Tsy haiko misy niteny hoe higadra zany hono lery. Oay, zany ve? Le ty e! De ahoana letsy zany a? Tena ilaiko mihitsy nefa iny ko. Hum. Ka ny tsy azoko ny hoe inona no tena ilain'lah azy e? Indrindra indrindra iny le tiako tenenina le tatouage iny no tena ilain'lah an'iny. Za fa afaka manampy an'lah amin'izay lafiny rehetra e, raha ohatra hoe mbola vita. Andraso ary aloha e, andraso. Hitan'lah, hitan'lah reto sary reto. Ao e? Ireto e. Sarin'olona manao sary tava mitazona basy. Fa iza ity io? Dia jereo, jereo indray ity manaraka ity. Fa izy io mpivady io? Hay olona notifirin'ilay olona manao sary tava io a! Eny e! Dia jereo lany ity fahatelo ity. Ary toa ilay sary tatouage nampanaovin'lah io? Ie. Tena izy io. An'io rangahy io anie io tatouage iny e! Fantatr'lah daholo izany ireo olona ireo? Jereo ity sary farany ity ary e! Ah, sarin'ilay mpivady teo voatifitra. Notifirin'ilay rangahy manao saron-tava teo izany ireo. Ireo mpivady ireo lesy ny ray aman-dreniko a. Tao Syrie. Hay efa maty ny ray aman-drenin'lah? Hum. Azoko tsara izany ny antony nilan'lah an'ilay sary raha izao a. Hum. Mitady ilay rangahy nanao saron-tava izany lah? Eny e, matoky aho fa hanampy ahy lah. Ampio aho lesy a. Ampio hahita izay bandy mahay sary tahaka an'ity. Izay aloha izao no fanampiana tiako mba hatao lahy amiko. Ao fa hitady azy. Fa hono hoa Monsieur Randimby a! Efa nanome daty ve hoa Monsieur Cédric e? Vao avy nandefa mail mihitsy izy tamin'ny maraina ka. Namaly ny fangatahana rehetra izy ary nilaza ny fahavononany amin'ny hidirany an-tsehatra amin'ny orinasa e. Fa misy projet mbola tiany iarahana amintsika ihany koa mantsy hono dia mbola hoe mba dinihana hozy. Ankoatran'ilay teo izany, ankoatran'ireny efa narosony ireny. Fa hono hoa fa projet inona indray hono izany e? Araka ilay soratra tamin'ny mail aloha dia hoe vao iarahana midinika e! Mbola tsisy fanambarana hoe inona na inona fa nazavainy fotsiny hoe mifanaraka tsara amin'ilay efa misy ato amin'ny orinasa hozy. Dia aleo izy ho avy e! Aleo dia hita dia izy ihany manazava azy eo ko. Dia dia rahoviana izany ilay daty nomeny? Amin'ny le dix e! Rahampitso tsika mila mivory dia ampandrenesina avokoa ny mpiara-miasa rehetra amin'ny fanomanana an'io fahatongavana io. Dia aorian'izay ny filazana amin'ny mpiasa. Azafady vetivety aloha fa misy miantso monsieur Edmond a. Allô! Hay, ok, andraso fa ho avy e. Hum, tena miala tsiny aho monsieur Edmond a. Misy zavatra maika tsy maintsy hovonjena tampoka indray aloha fa dia izay e. Andeha kely aloha fa azafady a. Dia, dia. Aa, dia mifampiresaka eo ihany e. Amin'ilay fivoriana atao rahampitso, ny fandaminana rehetra moa izany e, izay no voabasina iarahantsika mijery rehefa avy eo. Efa somary natsipitsipiko tamin'i Madame Bakoly daholo mantsy ny zavatra tokony hatao sy homanina rehetra e. Ka ataoko fa zavatra efa vonona no entin rahampitso. Eny indray ary ko. Eny ary e, lasa kely aloha. Fa matory nga fa neny totrany tsy maheno mihitsy e! Sa ve tsy ato e? Nefa ange dia vao teo izy no hitako niserana kely teo iny e! Oay, hay tsy mihidy ilay varavarana ko. Andraso hoe jerena fa sao dia mba ato ihany e! Hay ato ihany ianao! Hay ianao tato! Oay, Mama Siza! Miala tsiny aho fa efa nandona imbetsaka ihany aho fa tsy nisy namaly dia neveriko fa natory na hoe tsy ato ianao dia avy dia niditra aho. Azafady fa manao casque dia tsy naheno. Hay! Misy zavatra ilanao angaha sa? Efa vita ny sakafo ka hiantso anao hisakafo fotsiny aho. Kay ve e! Efa tonga Dada a! Aa! Mbola tsy tonga izy fa angaha hiandry azy indray ianao vao hisakafo? Aa! Tsy izy aza mbola tsy tonga indray izao ko! Maneno ara ilay téléphone. Allô? Allô? Efa akaiky nga Dada a! Tena mifona Dada fa tena raikitra tampoka indray akia dia ngamba tsy afaka hiara-hisakafo aminareo e! Rahariva isika miara-mihinana e! Dia ho entiko any amin'ny restaurant ndry. Miala tsiny ah! Mazotoa misakafo ny zanako. Bon appétit! Andrasana izy e! Hum! Ndao hisakafo fa mbola tsy ho avy indray hono izy e! Hum! Efa manomboka avelanao mi-sonner libre indray za a! Miasa aho e! Miasa dia tsisy fotoana. Tsy nandefa an'ilay vola akory kay ianao omaly. Miala tsiny fa tena raikitra aho any e! Fa nga moa mahalala raikitra ny tongotra maharary e? Dia lazaiko fa dia mbola marary foana kosa io e! Dia hoe mbola tsy sitrana ihany izay. Hum! Andriamanitra angaha ianao ka hoe ho vitan'ny vava fotsiny hoe tokony mba sitrana amin'izay dia ho sitrana ô! Hum! Amin'ity herinandro ity ny farany hiantohako anao. Mino aho fa efa mba betsaka kosa izay vitako izay. Hum! Inona no tianao lazaina amin'izany? Izay e! Izay efa lazaiko izay, tapitra amin'ity herinandro ity ny contrat-ntsika. Tianao ho any amin'ny polisy aho izany e? Fa ianao izany tsy manana fehezanteny afa-tsy izany mihitsy e! Sao dia mihevitra ary ianao fa azo rariny amin'izany e? Satria ve ianao mihevitra fa rariny ny nandonanao ahy? Ka efa mba nanao izay tokony nataoko rehetra aho e! Sao dia heverinao ary fa vola tangosam-potsiny koa ny aty amiko na ireny omeko anao ireny ka? Ay! Ndeha ary. Sasao ny tanana dia andraso ao amin'ny biraonao aho amin'ny talata fa hazavaiko amin'ny mpiasa rehetra ao amin'ny orinasanao ary fa ianao io no nandona vehivavy iray tamin'ny andro alina sady misy vavolombelona mihitsy. Ao fa omeko ny mpanao gazety izany ho entiko any any koa ilay vidéo porofo iny. Zay. Inoako fa ho afa-po ianao ka. Afaka mandeha amin'izay ianao ramose. Nancy a! Afaka mandeha ianao an! Tsy mitazona anao ange za e! Efa mba nanaiky ny zavatra nangatahanao rehetra kosa ange aho e! Inona moa izany no tsy nataoko tamin'izay noteneninao ka? Fa mba be asa sy mba misy zavatra atao koa ahako izao, nefa jereo fa mbola tonga aty ihany ary. Na ny fotoana ho an'ny zanako aza ila tsy hisy intsony fa laniko mandeha manatitra anao foana. Ka tsy sitrapoko no nahatonga an'izany fa noho ny tsy fitandremanao anie e! Mba marary koa aho mandringa sy mihatra fitaitana isan'andro amin'io tongotro io. Zara raha mahita tory amin'ny alina fa lany amin'ny fihenoana sy ny fanakotsakoany fotsiny. Tsy mba tsapanao izany rehetra izany nefa. Ka ny mahagaga ahy kosa anie dia hoe dia tsisy fiovana ihany hatramin'izao fa firy andro izay mba tsy hanaovana hoe firy volana. Fa angaha moa tsy misy fiovana izy io e? Mbola tsy sitrana fotsiny. Ianao no tsy mandry fa terena ho maty ho sitrana fotsiny ny tongotr'olona. Hum. Mila miova dokotera ianao izany raha izany. Sao dia ilay dokotera ao mihitsy no tsy mahafa-po ny fomba fitsabony. Adala angaha ianao ity? Tianao ho kitikitihan'ny dokotera vaovao indray izy io dia avy eo hiverina hatrany am-boalohany? Hum. Mba aleo marary koa nge za rangaha ty fa tsy izay tianao foana no atao e! Hum. Ka fantatro fa tsy te ho sitrana ianao e! Mba hakana vola aty amiko foana. Tsy dia izany loatra anie no tiako atao e! Aa! E, esory ny tananao azafady a! Aleo handeha aloha. Manda! Dia ahoana letsy a? Inona no any? Zao letsy a! Ianareo dia davina etsy sy eroa tsy hita mihitsy ko. Za ange letsy omaly tany an-tranonareo fa nareo mihitsy no tsy tao e. Hay ve nareo zany olona toa zany e? Sss. Zao bandy sady efa mainty tanin'andro miandry anareo firy e, nareo tsy hita mihitsy. Zao nareo vao mipoitra. Ka vao nirava anie letsy za dia tonga dia tany e. Tena azafady letsy a. Tsy nanam-po an'lah hiandry teo aho ko. Dia nandeha miadana be mihitsy aho za. Ity ny sarin'lah. Oay lety a! Fa angaha efa vita sahady? Milay kosa lesy elah. Ahoana, mety? Tena mety be ty fa misaotra lesy a! Misaotra lesy Rico a! Fa misimisy ihany aloha iny a! Ilay olona aza teo saika tsy hanaiky ny hanaovana azy mihitsy ko! Raha tsy hoe azo ny vola aza izy vao mety hanao ilay dala. Dia ohatrinona letia a? Maizina dimy? Tena dimy be zao ve letsy? Fa angaha. Ka tsy nety niadiana varotra mihitsy anie ilay dala e! Ilay sary tany aminareo ary hono nanano sarotra mihitsy ny nanatambarana azy ko. Dia ahoana lesy izany tena mbola lafo loatra aty izany e? Ireto aza tsy ampy 20 alina akory ireto. Ataovy sery letsy fa tsy hanaiky handray vola tsy ampy izany anie ilay dala e! Efa nanafatra mihitsiny izy e! Nareo nareo koa no sady niteny hoe na na ohatrinona na ohatrinona vola alohany de ataovy le izy. Nareo tia mivadika sahady ko. Zany mihitsy ne no niveriko e! Kay tena nifanalavitra be tamin'ilay voalohany mihitsy ko. Aa fa raha izany de aleo tsika sy lahy mihitsy miaraka makany de eo lisany miresaka mivantana. Za nefa lesy zao mbola maika hody e! Sao dia ho be dia ty raha tara ndray ko! Maditra ihany mantsy ny ao an-trano ao. Mba hazavao kely eo letsy loha a! Za ange tsy hoe tsy hanome fa tsy mbola androany fotsiny e! Tena bandy mpisetrasetra anie ity io bandy io e! Fa andraso mihitsy aho antsoina dia tonga eo lah dia lisa mifampiresaka. Dia ahoana letia izany a? Ahoana ny fomba ahazoana an'iny telefaonina-ko lasa lery any? Izay anie no efa noteneniko an'lah fa bandy mpisetrasetra be izy iny e! Tsy mba azo ifampirarahana mihitsy. Ka tokony najanona tany aloha le sary raha izany ko. Any amin'iny telefaonina iny daholo anie ny lasako rehetra lty e! Tsy mahasahana an'izay 50 ange vidin'iny telefaonina iny e! Le izy lasany any tsy dia mampaninona ahy fa le zavatra ao anatiny no tena an! Andao lesy arahana any ry koa. Aiaiai teo vato kay raha olona manana vondrona le mpisetrasetra be reny reny a! Ka tsy tokony nampanambary lany iny zavatra iny izy raha fantatry lahy fa ohatran'izany ny toetrany ko. Ka tsy zany ange ny zavatra notenenin'i lahy taloha nametrahana an'iny e! Ny hahavita azy nama elah tamin'izay tsy nirara elah akory ny vola namboarana azy. Narahanao teo ny tapany fahatelo tamin'ilay andian-tantara nosoratan'i RS Zita mitondra ny lohateny hoe Fanjevo-keloka. Ireo namiaina an-tantara, Tiana, Copertino, Iantra, Riri, Herilala, Vonintsoa, Koloina, Vonjy, Liva, Narindra ary i Christelle. Nandray feo sy nanatontosa, Olivier Rakotoarisoa sy Jean de Dieu Randriamanantena. Fotoanantsika ho amin'ny heriny anio toy izao. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny Hajan'i Vakinakaratra.